Inare tafiditra ato amin'ny tapany farany amin'ny fandarana be miraitsika amin'ny ity marainty araky ny efa nambara tamintsika dia andray vahintsika amin'izao marain'izao tontolon'ny resaka fiantohana dia trano fiantohana moa zany a dia nisy zareo avy amin'ny assurance aro na ny trano fiantohana aro moa no vahiny ao anatin'izay tapany farany fandarana izay. Efa tonga eto izy Randria manantena bien-aimé miarabanao tonga soa. Dia faly miarabantsika koa, faly miarabanao Menada, dia faly miaraban'ny mpiaino rehetrarehetra. Resaka indrindra izay tontolo ny trano fiantohana izay tsika amin'ny ankapobeny aloha no resana hoe inona marina moa zany trano fiantohana, inona ny tena ilana azy ireny, anaovana inona satria mety maro ny mpanaraka mety tsy mahalala koa hoe assurance aro, assurance ohatranareo zao hoe inona le zavatra ilaina ao anatin'izao. Ia, saotra indrindra amin'izay fanontaniana zay. Ny voalohany aloha zany a dia ho fariparitatsika tsotsotra inona no antsoina hoe fiantohana. Io le resaka fiantohana io zany a dia misy olona roa mifanaraka, ny anankiray mpiantoka dia ny anankiray le iantohana. Tsy miafina amintsika moa fa amin'ny fiainana andavanandro dia misy foana ny tebiteby, misy foana ny ahiahy, ohatra hoe androany mety marary, androany aho sanatrian'izany mety manao accident, androany aho sanatriavina mety may ny fananako sy ny sisa sy ny sisa. Izay le hoe le tontolo iainan'ny olombelona misy zavatra mampiahiahy foana. Io le iantohana io zany na io le hoe olona resantsika io mety olona manokana io mety orinasa ihany koa io. Dia izay no itadiavana ny fiantohana. Zany hoe le ahiahiko zay zany tsy zaho rery no mizaka azy fa mitady aho le antsoina hoe mpiantoka dia mifanaraka aminy hoe izaho le matahotra hoe sao dia angalarin'olona ny entako, izaho le matahotra hoe sao dia may ny fananako, dia manantona trano fiantohana aho ny assurance aro dia apetrako agny zany le fanahiko zay dia ry zareo zany no manome ny kajikajy rehetrarehetra hoe ataovy azy ny totalin'ny fanananao, ohatra hoe raha tragno zao dia ataontsika hoe 100 zay no totalin'le trano. Dia rehefa tonga ny fotoana ohatra hoe iantohako io tranoko io zany amin'ny fahamaizana na ny incendie, dia rehefa tonga tokoa zay fahamaizana zay na incendie zay be dia be ny tranga miseho teto amintsika teto Antananarivo teto, dia ireo tranom-piantohana ireo zany no mandohany le vola tamin'le zavatra simba. Raha ohatra zany ka hoe ny tena irery no mamerina amin'ny laony le zavatra may ohatra dia tena vola be sy toko tsy foroana zay. Fa le tranom-piantohana eo dia ametrahana an'izay ahiahy zay zany dia raha misy fahamaizana tokoa dia manonitra zany le tranom-piantohana. Zay zany le resaka hoe fiantohana amin'ny ankapobeny. Anao anona tsotsotra tsika hoe tantara hoe nanahoana moa ny antombohan'ny resaka fiantohana io. Izy io zany ny antombohan'ny voalohany dia tamin'ny hoe fitateran'an-dranomasina. Tagny be tagny dia efa nisy zany hoe fitateran'an-dranomasina zany misy entana mifamoivoy egny an-dranomasina egny zany. Misy entana amidy. Nisy famoivoizana be amin'ny an-dranomasina tagny aloha tagny. Dia rehefa hita zany hoe matetika misy zavatra simba foana le entana dia niarany vory ny olona rehetrarehetra mpandray anjara ao anatin'le hoe varotra faneraseraana an-dranomasina egny zay zany. Dia hoe raha misy fahasimbany io dia andao ifanampitsika. Zay no ny atombohan'ny assurance tamin'ny voalohany. Zany hoe ny toetsaina ao anatin'ny assurance nge zany ny fiantohana dia hoe fifanampiana. Zay zany no tena izy amin'izy. Taty aoriana taty moa zany dia nivoatra ny assurance nandeha tagny amin'ny hoe resaka fahamaizana, halatra, cyclone sy ny sisa. Dia amin'ireny fitaterana an-dranomasina regny koa tadiditsika fa tagny aloha tagny nisy hoe fivarotana andevo. Dia taterina legny andevo regny zany ohatrany hoe entam-barotra koa zareo no taterina dia alefagna amin'ny toerana hafa. Dia rehefa nijerena taty aoriana hoe ay moa kay le olombelona tsy mitovy amin'ny entam-barotra rehetrarehetra fa mananainy io. Dia raha marary izy zany mila tsaboina. Raha ohatra ka hoe entam-barotra hafa tsy misy marary zany. Raha marary io mila tsaboina. Raha sanatrian'izany maty io mila onerana. Dia
teo koa no nanomboka zany ny fiantohana mikasika ny olombelona ohatrohatry zay zany no tantaran'le izy amin'ny resaka assurance amin'ny ankapobeny. Teo amin'ny firy-taona teo moa zany zao no ny joro ny tsangana ny assurance aro. Ny assurance aro manokana dia nisy ny antsoina hoe assurance la préservatrice efa tagny amin'ny 7-20 taona lasa tagny zany dia io no nivadikarta teorina taty fa naharo ny aro manokana dia teo amin'ny 12 taona satria nanomboka tamin'ny 1770 zany no niforona ny tranopetoana aro tamin'ny alalany nanaovan'ny fanjakana natao nationalisation moa zany ny tranom-piantohana rehetra teto Madagasikara teto satria efa nisy tagny aloha tagny efa nisy de nisy BDB izy teto tranom-piantohana vahiny de ireo no nizara aro sy niavana tagny amboalohany de nizara 500 isan'isany mihitsy hoe nizaraina ao amin'ny orinasa anankiroa zany de tateorina moa rehefa nivoatra dia hitatsika fa ny aro no tranom-piantohana voalohany eto Madagasikara eto. Io resaka assurance io zany tsara tenenina amintsika manana andraikitra maromaro izy. Eo voalohany indrindra am'le tenentsika teo hoe am'le fiantohana mivantana hoe rehefa misy zavatra tafiditra tamin'le nifanarahana ohatra hoe fiantohana mikasika ny fahamaizana ohatra momba ny incendie rehefa may le tragnon'olona iantohana dia mandoha vola ny tranom-piantohana. Zay asany anankiray voalohany zay. Fa asany anankiray faharoa koa dia mandray anjara BDB izy amin'ny lafin'ny toe-karena amin'ny firenena anankiray. Ao anatin'izany ohatra ny hetra zay voangony regny tranom-piantohana regny dia mitragny amin'ny kitapom-bola mpanjakana avy hatragny zany zay. Raha izay. Fa faharoa manaraka an'izay koa misy ihany koa ilay fandraisan'ny anjara hoe famatsiam-bola amina tetikasa amina orinasa dia mahatonga azy zany ho mpamatsy ny fandrosoana amin'ny firenena anankiray. Andray ohatra sika ohatra hoe zany ny tagny Europa tamin'ny taona 2014 dia ny saram-piantohana ny ataontsika hoe total ny volaniditra tamin'ny tranom-piantohana rehetrarehetra tagny Europa tagny 1200 milliards d'euros 209 milliards euros. Zay zany no fidiram-bolana. Fa nanao famatsiam-bola izy amin'ny fampandrosoana any Europa ray manontolo zany misy ihany koa amin'ny firenena hafa hoe 890 milliards euros. Zany hoe zany raha jerena zany raika amby enimpolo isanjato ny ari-karena faobe any firaisambe Europeana ray manontolo zany no nentin'ny tranom-piantohana tamin'ny 2014 hoe amatsina ny toe-karena. De mety mampangetahetatsika hoe gnaty Afrika aty zao tamin'ny 2014 io raha ohatra ka hoe amin'ny Afrika amin'ny teny frantsay dia 2.20 milliards euros zany no hoe vola nampiasaina ho famatsina ny toe-karena de eto Madagasikara eto koa de mandray anjara ohatra zay ny assurance aro manokana ohatra de hitanareo fa manana hoe trano maromaro izy regny iasana orinasa regny misy zone franche misy ihany koa le am'iregny le anina regny amin'ny resaka zone franche ohatra misy le fikambanana iraisam-pirenena manao fanotran'ny aro banky sy ny sisa. De hitanareo fa mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena anankiray zany ny tranom-piantohana ary tena zava-dehibe zay. Zay ny fampahafantarana amin'ny ankapobeny ny trano fiantohana. Melohan'ny toizantsika aloha dia andao anaraka hira kely isika. Mozika ty aloha. Ianao avy any atsimo handeha ianna varatra ny fonao tsy manadino hamangireo havana sova misy fiare de teny Madagasikara reo taksi borotsy mampifandray ny mpianakavy ianao avy any avaratra
andeha ianatsimo amangy malala any ambany volo sofa misy fiare teteny Madagasikara ro taxi brotsy mampifandray ny mpifankaty Madagasikara tany dadasika fanalavitra be ny toerana fitaterana mbola sarotra ny lalana tsy maharaka ilana fantarana ilana fanamboarana ratsy zany ny fifandraisana manjara fifandrafesana ianao avy any andrefana andeha iatsinanana mitondra voandalana dia ny fitiavana mana sofa misy fiare teteny Madagasikara ireo taxi brotsy mampifandray ireo zay miaraky ianao avy atsinanana andeha ianandrefana ila ravinahitra any amin'ny tany tsy mbola fantatra sofa misy fiare teteny Madagasikara ireo taxi brotsy mampifandray ny fomba tany Gasikara maro karazana samy hafa ny fiaviana samy nandeha lakana nanjary tafahoana iray fonenana iray tanindrazana ranomasina manodidina vo maikana mpitambatra na de mbola tsy ampy lalana mampitohy izay mampifandray antsika malagasy sofa misy fiare teteny Madagasikara ireo taxi brotsy tondra olona tsy mialonjafy mampifandray tinosy tondra olona tsy mialonjafy mampifandray tinosy iny ary mitoy ny fandarantsika misaotra ny tao ambadimadika tao alohana ndefa ny irina fa atsika ny sento kely hiditra amin'ny resadresaka manaraka tsika amin'ity marainty tontolon'ny fiantohana trany raha eto Madagasikara ahoana ny fahitanao azy satria matetika moa zany raha eto Madagasikara dia ny resaka fiantohana matetika tsy atokisan'ny olona mialatsiny fa ohatrany hoe vantana amin'izay resaka izay raha misy ka ohatra hoe accident na ka ohatrany tena teo hoe aitrano vohina miatra mihitsy zany raha isika zao ohatra ny tranga tamin'ireny ataontsika hoe sakoroka be ny krizy nahatonga ny krizy taona 2024 ahoana ny fipetraky ny fiantohana amin'ireny ohatra hoe trano be da be reny re magasin voaroba ahoana ny andraikitry ny fiantohana amin'izy ireny satria raka nambarako teo misy be velotaraina ny akabeazan'ny olona dia lasa tsy dia matoky loatra ny trano fiantohana mikasika ny hoe vola azo avy amin'ireny hoe tranga loza maro samihafa ireny inona mety hoe anton'izay ya ovalitsika zay fa raha agnety Madagasikara manokana ohatrany marisika kely aloha zany fa misy trano-piantohana anankidimy eto Madagasikara eto dia ny assuransiary moa zany ny havana ny mama dia ao ny allianza sy saham ireto farandrety moa zany rehefa noalalahana agnisehatry ny fiantohana nanomboka tamin'ny enina sy roa arivo dia afaka niditra sy niasa teto Madagasikara izy ireo ka amin'izy anankidimy ireo dia tsara no manambara zany fa raha ataontsika hoe misy vola ariary zato no miditra amin'ireo trano-piantohana anankidimy ireo dia ny 480 amin'ireo dia any trano-piantohana aro zany hoe
4,700 ny tranom-piatoana ny tsenam-piatoana eto Madagasikara eto a dia any tranom-piatoana aro avokoa zany hoe izy zany a no lohalahara eto Madagasikara eto ary miparitaka eran'ny Madagasikara ny maso ivony tranom-piatoana aro a sady koa manao ny antsoina hoe tokom-piatoana izy na hoe réassurance zany io zany moa zany a io tokom-piatoana na réassurance ny fagnazavatsika azy tsotsotra de hoe ny fiantohan'ny fiantohana zay zany hoe le trano fiantohana regny a mila iantohana ihany koa de zay no antsoina hoe réassurance zany de am'izay lafin-javatra zay zany a fanamariana anankiroa no tiako resahana eo amin'ny hoe satria ny assurancearo no lohany eto Madagasikara eto a dia zava-dehibe zany hoe miara-miasa amin'ny lohalaharana zany satria izy manana an'le tanjakarabola zany a ka raha sanatria misy a ny fahatanterahany le zavatra hoe ifanarahana zany hoe raha isika ohatra hoe nisy fiantohana amin'ny halatra de nisy halatra tokoa nisy hoe cyclone de nisy trano simba de eo le teneninao tam'le sivy sorarivo regny zay verenantsika rehefa avy eo de am'izay fotoana zay a le manana tanjaka kokoa no mahavoaloha vola kokoa rehefa misy a le voina zany le antsoina hoe sinistre moa zany amin'ny fomba fiteny amin'ny assurance anankiray voalohany zay ny anankiray faharoa de zao tokony isy ihany koa ny fitiavan-tanindrazana ara-toekarena ho antsika eto Madagasikara eto tsy misy zavatra hoe anavahany io ny tranom-piatoana aro a dia orinasa malagasy 100 isan-jato io de io zany a rehefa hoe misy amin'ny asa ataony moa zany de araka le tenentsika teo hoe mandohetra izy de rehefa manao a tombom-barotra izy a dia le tombom-barotra azony dia ampiasainy ihany koa eto Madagasikara eto io zany hoe manao réinvestissement izy ampiasainy ihany koa io eto Madagasikara eto ireo le tenentsika hoe le trano mipetraka ohatra hoe le atopefloaty zao le fiaro a tranom-barotra roso taloha mamarony misy trano be dehibe rany Madagasikara de misy a zavatra hafa aofa-pandrosoana ny firenena tonga de manao réinvestissement eto io zany raha manao tombotsoa tsy fagnaratsy tsy zay no antondy eto fa anao fampitahana tsotsotra fotsiny tsika hoe raha orinasa zay hoe ny petrabolany zany kapitaliny de hoe raha ataotsika hoe tsy olona avy eto an-toerana zany no tompony petrabola be indrindra de dikan'izay a rehefa manao tombotsoa izy a de mandeha makagny amin'ny société mère agny zany le tombotsoa le bénéfice tsy haiko raha sika tsara lizy raha ohatra zany hoe niaro manao bénéfice a dia miverina miasa eto Madagasikara eto le bénéfice fa raha orinasa vahiny ohatra io tsy anavahana ho izy a fa samy raha eto de fa samitsika dolodolo de dikan'izay a miverina makagny amin'ny société mère agny zay manana petrabola be indrindra am'le orinasa zay naoriny eto a le tombotsoana zay zany a ataoko hoe mila fitiavan-tanindrazana ara-toekarena zay raha le amin'ny sivy sorarivo manokana io moa zany a ny resaka fiantohana dia miankina am'lay fifanarahana am'le fifanarahana natao rehefa tonga aminay ny olona anankiray a anao fiantohana dia azavaina aminy hoe ohatran'izao dolo no mikasika an'ity fiantohana eritreretinao ty de manome koa zay hevitra de avy eo a atao a le fifanarahana le contrat zany dia iarahana manao sinigny de rehefa tonga am'izay hoe misy voina miseho a de zay voaresaka atao anatin'ny contrat atao a no tanterahana zany am'izay fotoana zay tena miteny aminareo aho saiko miteny aminareo fa nandoa vola be a tsy toko tsy forohana ny tranom-piatoana aro tam'regny tamy sivy sorarivo regny ary a amin'ny asa ataony tranom-piatoana anankiray de misy moa le antsina hoe asa teknika hoe activité technique io zany le hoe rehefa hoe manao fiantohana le olona mikasika ny hoe incendie a de omena vola izy raha mainy le tranony a raha manao amin'ny cyclone de omena vola raha simba ny tranony raha misy cyclone a amin'ny activité teknika nataony aro a tamin'io sivy sorarivo io dia azo lazaina hoe tsy nahaleony sara ny vidiny zany hoe be kokoa ny volany voaka toy zay ny volaniditra fa kanefa moa amin'ny tranom-piatoana anankiray tsy le vola miditra am'le hoe asa teknika tsy le activité teknika fotsiny no atao fa mampiasa vola koa ny tranom-piatoana araka le nanazavatsika azy teo hoe mandray anjara am'le fampanosoana ny toekarena izy ohatra hoe mametraka petraboly izy ohatra agny amin'ny hoe bon du trésor fampanosoana ny firenena zany
mandray anjary izy ohatra amin'ny kapitalin'ny société anankiray dia rehefa hoe manao tombontsoa société de mahazo dividende ihany koa zany ny aro ireo zany fampanosoana ny toekarena dolidolo zay ka io activité financière io zany io fampiasana hoe asa arabola ataony aro io no namen'ny banga dia zay no tsy namatiantoka ny tranom-piatoana raha tamin'ny 2024 manokana no resahana fa raha hoe amin'ny asa teknika dia tena tsy nahaleony sara ny vidiny fa nisy andreo placement reo zany dia io no namen'ny banga dia tsy matiantoka ny assuransiary fa nahazo tombaritra ihany izy zany tamin'izay fotoana zay ka tena nandray anjara betsaka ary zany no ahitavantsika hoe tena mandray anjara amin'ny resaka toekarena zany ny assuransiary fa satria raha tsy teo ohatra ny aro zany tena nisy arena be de be very mihitsy zany tamin'ny 2009 regny fa saingy teo ny aro dia afaka natao nanome fiantohana nyregny le olona simba fanana tamin'izay fotoana zay de midika ve zay fa tsy maintsy atao ny aro ny fiantohana moa zany tena mazava ho azy fa tena zavatra ilaina ny resaka fiantohana misy moa zany ny fiantohana zay didiny lalàna hoe tsy maintsy atao de igny ny fiantohana mikasika ny hoe andraikitra amin'ny fampiasana fiarakodia hoe responsabilité civile igny zany de tsy maintsy atao igny de manana safidy ny olona rehetrarehetra hoe aizy izy no mandeha aty amin'ny aro ve sa agny am'leo hafa izay mahita moa aty amin'ny assurance aro aty tsara kokoa satria eo le tanjaka arabola nagnany aro zany io zany no ataontsika hoe tsy maintsy atao io fa ny assurance hafa akoatran'izay dia manana safidy ny olona na manao na tsy manao fa misy ihany koa ny hoe fiantohana mikasika ny aina ohatra hoe le olona zany mandeha misambotra vola agny amin'ny banky dia izy ny banky hoe mila manao fiantohana ianao mikasika ny ainao zany satria raha sanatriny zany ohatra hoe maty le olona zany tsy atafaverina ny volan'ny banky dia io mbola ilaina indray koa ny assurance amin'ny trano-piantohana hoe mamerina an'le vola zany de amin'izay fotoana zay zany tsy maintsy manao ihany koa le olona zany fiantohana fa io zany misy moa ny tsy maintsy ohatr'izay fa misy ny hoe amin'ny naimpo manokana no anaovana azy ohatra hoe gnagna ivelany agny manokana dia be de be mihitsy ny olona manao assurance dia ny assurance mikasika ny ain'olombelona no lohalarana agny ny eto amitsika satria mo tsy mitovy le firenena ny atsika mbola firenena mbola andala ny fanosoana zany dia mikasika ny fananana no besaka indrindra le assurance eto de misy ihany koa amin'ny olombelona fa de tena ilaina le izy zany satria rehefa hoe misy fahavoazana de mandovola ny tranom-piantohana mahakasika an'izay hoe fahavoazana izay mety afriny eo raha ohatra zany misy olona zao hoe tratran'ny accident io fiara ny resantsika na hoe aitrano raha tahaka n'le fahavoazana reteo ihany manahoana ny fiampitoana men'ny assurance nareo nivontrano fiantohana aro mandra-pahoviana menareo firy volana firy andro ny olona de hoe mivaly izy ty satria misy ny sasany araky nambara teo mavirenako ihany hoe somary miteny any hoe tsy anjaranay io na tsy zay na hoe mbola miandry kely fa mbola misy fanadihadiana atao sy ny sisa nareo anatin'ny assurance aro inona no ataona toko menareo an'ny mpanjifanareo zany hoe mandasa fa am'izao de tsy maintsy vita io ohatra zany de mba hoe manana tena le olona zany ya izay mi assuransiary moa de zay ny anay de hoe vivre entreprendre en toute sérénité hoe miaina sy miary mahandro ivony vata ny anay zany ny tanjona de hoe mahandro ivony vata ny olona rehefa hoe miara-miasa aminay izay no nahatonga anay naka ny antsoina hoe certification ISO 9001-2015 mbola vitsivitsy no raha hoe orinasa eto Madagasikara eto ary raha mitrano-piantohana manokana dia ny aro rery ny manana an'io zany hoe le kalitaony asa ataony aro zany tena ampanarahana ny fenitra iresa-pirenena mihitsy misy procédure mipetraka ary le ao anay ao anatiny ao de tena hoe atao am'izay farakin'izay mampalaky azy zany ny fomba fanaovana an'le antotataratasiny le olona hoe andoavana an'le onitra rehefa avy eo izy io manko zany rehefa hoe ataontsika hoe raisika hoe raha misy incendie zany hoe fahamaizana dia rehefa misy le fahamaizana de misy zany constat iarahana manao
dia am'izay fotoana zay mandeha am'izay koa ny antsoina hoe expert mijery hoe ohatrinona ny tombambidiny le zavatra simba normal io a tena zava-dehibe le hoe tsy maintsy misy le fijerenan'le tombambidiny ary io le mijery le tombambidiny io tsy piasany ary io a fa olona iray na orinasa iray mahaleo tegna zay sady tsy piantoka izy zany tsy aro izy zany no tsy iantohany izy tsy anaran'reto roa tonta reto fahefana fa orinasa anankiray manokana izy a manana gny fahaizana ilaina am'le fanaovana an'izay tombana zay de mijery izy zany tombana hoe zao ny totalim-bidin'lay entana simba sy le tragno simba de manao am'izay zany izy mandefa tatitra manao rapport de igny tatitra alefan'igny a no manao am'izay gny assuransiaro soso-kevitra zany manao offre d'indemnisation manao soso-kevitra hoe raha io izy a ity le zavatra nomeny manam-pahaizana de zao nonitra omena anareo alefan'igny a am'lay olona iantohana de rehefa raha miteny le olona hoe eny ary tena io izy mifanaikitsika de tonga de omena gny vola avy atragny tsisy zavatra manahirana tsony mbola manana zo nefany le olona iantohana hoe raha gny fijeriko azy de tsy mety io ohatrany kely loatra raha fijeriko azy de am'izay fotoana zay izy manana zo aka manam-pahaizana hafako hoe expert anankiray de manao gny tombany koa igny raha mitovy ny zavatra resan'ireo expert anankiroa reo a dia izay zany a no onitra omena an'le olona iantohana raha tsy mitovy io izy roa reo no manendry olona fahatelo a dia zay tenen'le fahatelo igny zany a no arahana zany moa azavaina le izy mba ho azon'ny olona fa gny akabetsahany zava-misy tsy tonga hatragny le izy fa satria tsy manana tombony koa ilay expert zany ilay manam-pahaizana hoe tsy hanao tsara gny asany izy tsy manana tombony am'zany izy satria rehefa manao an'izay izy de tsy alaina tsony izy amy manaraka fa manalasala le asany zany fa tsy maintsy manao tsara gny asany koa io a dia gny zavatra matetika mitovy am'le tombana le valeur omeny expert ihany a manaiky gny olona iantohana de manaiky koa gny mpiantoka de tonga de viteo izy zany hoe igny zany miankina fotsiny amy hoe gny abetsahany le zavatra simba gny tombana ataon'le manam-pahaizana le expert igny no ataoko hoe lavalava kokoa fa rehefa vita vonona gny dossier rehetrarehetra tsy miandry ela gny tranom-petoanary fa tonga dia mandao vola avy atragny tsy ela mihitsy io efa nyteny ihany ianao tao mahakasika ny hoe misy assurance aro manerana Madagasikara zany ve midika ve zay hoe ao anatin'ny faritra 220 misy daholo sa mbola misy tsy manana ihany zany hoe le faritra 220 misy tranom-piantohana misahana azy daholo zany misy moa ny hoe Masoivo Aniaro mivantana zany hoe le piasan'ny Masoivo zany a dia Karamainiaro piasan'ny aro zany fa misy Masoivo izay miara-miasa amy tranom-piantohana aro izy zany a zany hoe tsy piasan'ny aro izy fa olona ohatra hoe mpivarotra agny amin'ny toerana misy azy agny na olona fantatr'olona ohatran'izany a manana bonne moralité a dia manao représentation ny aro izy de regny koa afaka manome ka iraky Madagasikara misy daholo zany am'izay fanontaniana apetraka ao zay dia malalaka koa gny safidy ohatra hoe eto amitsika Antananarivo eto de misy anakenina zao gny Masoivo ny aro eto akoatra le resantsika hoe le miara-miasa aminy ohatra hoe mitsinjo de brigada sy ny sisa regny zany dia mahasolo ihany koa gny asa zay ataony gny tranom-piantohana aro rehefa hitatsika fotsiny hoe misy logo ny aro eo dia afaka fanontaniana ray ty zay any faraparany zay resantsika bebe koa ny makasika azy fa ity resaka ity a makasika ny hoe trano fiantohana raha misy olona zany hoe tratrany lozana resaka aretina na ihany koa hoe amin'ny fanterana inona mety hoe mahasamihafa ny fiantohana amin'ny resaka hoe CNAPS le izy zany moa le tranom-piantohana aro manana hoe vokatra maro amidy karazam-piantohana maro dia ny fanandrify am'izay teneninao zay a le resaka retraite zany zay le
misy mahasamihafa azy lizy zany hoe lizy a samby fanangonana vola fa ohatra ny ao miaro a dia ataoko hoe tsotsorona kokoa zany hoe le olona zany a tonga ao aminay ao de mandrosaka an'izay vola hoe ananany izy malalaka zany le fandrosahany vola zay fotoana tia nanaovana azy a sy le vola ho arotsany le izy moa satria fanangonam-bola ho an'ny tegna manokana dia ferana hoe 10,000 ariary le vola arotsaka zay de zay fotoana andoavan'le olona azy zay vola ho arotsany azony atao zay hitatsika fa miavaka zay raha hoe amin'ny knapsy manokana amin'izay hoe fahalalana zay de io koa zay vola voarotsaka rehetrarehetra io na ohatrinona de raisinao io miaraka amin'le zanabola rehefa tonga le fotoana hoe fanarahana andraisana an'le izy misy lalanany moa gnagny amin'ny knapsagny zay igny moa tsy dirako manokana igny fa ohatra hoe tsy maintsy mahafeno 28 trimestre le olona ohatrohatran'izany fa le ito zany a le aniary ito hoe na ohatrinona no arotsaky n'le olona de raisiny igny a rehefa tonga le fahafenao taona le ny fanarahana zany de rehefa tonga ny sanatriny zany tsy mahatratra ny fisotroan-dronono le olona fa mahatelopotona de tsy misy vola very io fa averina le vola rehetra 10 isanjato an'izay mpandova voasoratra anarany eo io moa zany a zay voasoratra anarany eo mety ray tapo mety vady aman-janaka mety ray aman-dreny fa zay soratan'le olona hoe io ny mpandova azy a dia izay no mahazo an'le zay no mahasamihafa an'izy ena re andao isento kely amin'ny rasy mozika indray aloha tsika mba tsy amona aminaina be loatra aloha de faraparana antsika ihany ny resaka rehefa avy eo ray mandeha izany ao anakany atsirabe nande masinda tsara tareny tsy nanana manao ka avy teny mipetraka nangeny reny tsy afany resaka kanjo atao sambaina de indro tovivavy nandray fiara ary iny angavy hipetraka eo anilako rakotogazo atao maro abetsenao hoe misotranao Tarangalame, tena mangamante, irutsina wala sanuferi, maverde. Nanangindray ny fiara, misosa mora teny, zahay tsy misy mifampiteny, eo ambony manoso anandeny voka kely, hividy mofo, mena kely, sakatsakatrao, tsy sany inandrery. Izy ko mijery natolotrony mofo nataoko hoe mangala tenaka izy fa tsy nanda misotranao ry fiaran-dalame efa manaikitra ny fily irotsorotsinao lasa lopery maverity lavitra ny lalana naharotrelako karestory le ramatoa nirozona ny fiara nahankiny no ny fikoteo tahoana mo raha ianao no tamin'ny toerana izy ahy ianao angamba tsy de ho say anilikilika azy anao hoe miala raha tsy hoe de nozanga misotranao ao ny fiaran-dalame tena magavanty irotsorotsinao malasa mively mavety tonga tao sorano nijanona ny fiara ny farany ako ilay tantara ianao angamby ilaza hoe ratsy fiafara fa raha mitoy voatena tsara tsy olona zaiko anao anefa ny any fefarany fa de anao ny maminany ny azoko ambara di kely fona ihany lalalala tsaroko atrany
Ye zay makasika niny iriny fiaran-dalamby asa misy fiantoana avy ana fiaran-dalamby ye Antoantsika dolo ary sika ny miantoka fiaran-dalamby eto Madagasikara eto zany aina assurance aro ina ry hiditra amin'ny tapany farany tsika amin'ny fandarana amin'ny maraintia inona avy no mety tolotra hita ao anatiny ao amin'ny assurance aro inona ny tolotra afaka arosinareo ho an'ny vahoaka zany satria ohatra mahazo maromaro zay ny tolotra reny trano-piatohan-dreny misy karazany ohatra hoe fianarana zanakao no avy ny zanakao sy ny sisa isa mila hitovy amin'ny banky ihany koa sasany tolotra amin'izy ireny ahoana amin'ny makasika an'izy ireny ary farany teo tonga de resahako le dokam-barotra misy an'ny lalao sarimetsika rajao zay samaty mora namana aloha de zay samaty mifony lavamena de samaty mihitsy izy tao anatiny ye manahoana mikasika an'izy iny tolotra toinona ny resahana ziny avy aminy le soratra iny ya mahafinaritra be misy zany fanontaniana zany izy io moa zany a ny zahay ato amin'ny assurance aro ato dia miara-miasa amin'ny olona rehetrarehetra zany hoe tsy marina le filazana zany hoe ny assurance a de ho an'ny olona manan-karena rery ihany zay zany de tsy marina zay fa ireo tafiditra anatiny hoe tsy manan-karena io moa zany tsy haiko le inona ny fanavama hoe atraizaka atraiza no atao hoe manan-karena de atraizaka atraiza no atao hoe tsy manan-karena fa ataontsika hoe amin'ny ankapobeny zany le izy a de hoe ho an'ny olona rehetra ny trano-piatoana raha igny avy igny manokana iarahantsika mahita tokoa le dokam-barotra tamin'ny télévision ary mbola mandeha ato aminareo ato koa ny dokam-barotra amin'ny radio zany mikasika an'ile mesendradrao igny dia afaka ataon'ny olona rehetrarehetra igny aka ohatra anankiray tsika 900 ariary isan-taona de efa afaka manao an'igny assurance AVA igny zany hoe zany 900 ariary isan-taona zany arary 10 isam-bolana dia efa afaka manao an'igny AVA igny zay ny farany ambany zay fa misy safidy izy io a raha ohatra anao lehibebe kokoa gn'olona dia afaka omena lehibebe kokoa arak'izay zany de ny fipetrany ohatran'izao raha zay 900 ariary zay zany ohatra raha sanatria misy fahafatesan'le olona le nisoratra anarana dia ny mpandova azy zay voasoratra anarana ty aminay ty raha ataontsika hoe matinaretina le olona le niantohana zany dia 10,000 ariary a no omena ny mpandova azy 900 ariary no nalohany anio kanefany a 10,000 ariary no omena ny mpandova azy raha ohatra ka matina accident le olona ohatra hoe sanatriny zany domin'ny fiara izy zany de maty de ray hetsy ariary a nomena ny mpandova azy hitantsika am'izany fa betsaka lavitra raha oharina am'le 900 ariary raha ohatra indray zany ka hoe mitady lehibebe kokoa noho izay le olona de misy ny 10 ariary misy 2 ariary fa raha isika koa ohatra hoe 10,000 ariary 10,000 ariary isan-taona no alohan'le olona dia ny onitra azo ny mpandova raha misy fahafatesana vokatry ny aretina dia 400,000 ariary zany hoe 4 hetsy ariary zany raha matina aretina raha matina accident izy a dia 8 hetsy ariary a nomena ny mpandova de mbola misy io hatragny amin'ny hoe raha hoe 10,000 ariary no aloha de eo ambonin'izay de misy assurance hafa afaka omenan'le olona mitovitovy amin'ity ihany koa zany hoe zany le assurance aminay ao misy manomboka amin'ny 900 ariary a ka hatragny am'izay hoe zay mety hoe ho tarehimarika ngeza be de afaka atao dolodolo zay de tsy mitombona zany ny firesahana eto hoe ho an'ny manan-karena ihany a ny assurance zay anankiray fanamarihana voalohany fanamarihana faharoa tsy misy zavatra sarotra ny atao amin'io resaka AVA io na arony vahoaka tonga fotsiny mankagny aminay izy a dia mitondra karapanondro de misoratra anarany izy de tonga de vita eo no eo a lay fifanekena le contrat zany de manomboka eo a de fa azo iantohana le olona de mazava ho azy fa rehefa misy le voina hoe maty le olona nanaovana an'le fiantohana sanatriaviny zany dia tsy sarotra ihany koa ny fanaovana an'le fanonerana
fa entinagna aminay agny zany ny fagnamariana ara-panjakana hoe tena maty tokoa le olona de am'izay fotoana zay zany a dia omena azy ny onitra de misy mihitsy aza raha hoe nalakilaky kokoa ny fikarakarahany le olona le antota taratasiny de mety mbola eny ambohitra gny razana de efa mandeha le fanonerana fa io moa miankina am'le tompon-draharaha io a mety misy olona sahirana hoe mikarakara ny fandevenana izy aloha de aorinan'izay izy zay vao mangataka an'le onitra agny miaro agny misy gn'olona hoe mbola ambohitra gny razana de efa mikarakara izy an'le fanonerana de miankina am'le olona tompon-draharaha ihany io zany ka hitatsika am'zany zany fa tena tsotra de tsotra ity fiantohana aron'ny vahoaka tia ary natao ho an'ny rehetrarehetra io misy olona miteny hoe to ohatrany mampatahotra fa resaka fahafatesana zao ny zavatra tsara ho tenenina tsisy olombelona tsy ho faty dolo ny olona rehetrarehetra dia zava-dehibe zany a ny eritreretana hoe manahoana ny hoavin'ny zanako manahoana ny hoavin'ny ankonako rasanatry tsy eo tampoka aho zany le miomana ohatr' zay a dia zava-dehibe ny fanaovana an'izany satria tsy tompony ampitotsika fa isika tsy fantatsika zay andro sy fotoana zany hoe elatsika eto amin'ty tany fandalovana ty de zay ny mahatsara ny anaovana ny tony hoe fiantohana AVA fiantohana aron'ny vahoaka tony ary eto a tena miteny amintsika mpiaino a fa izaho zay miresaka izao dia manao an'io assurance mikasika ny fahafatesan'io satria zaho faty tsy mety foana fa izy io hatramin'ny firy taona no tokony hoe manao anazy io manomboka amin'ny firy taona de hatramin'ny firy taona somary niteny kely izy teo hoe mitondra karapanondro zay mitsy isaka antaniko hoe ny 20 taona latsaka zany tsy afaka manao an'izy ve raha ohatra hoe fiantohana makasika ny misy karazana fiantohana hafa omena ny olona raha ohatra hoe lasaky ny 20 taona izy fa raha ty aron'ny vahoaka ty manokana ty AVA ty dia manomboka amin'ny 20 taona zany de efa afaka iantohana izy de raha ohatra AVA ny tenentsika 20 ka hatramin'ny 15 taona raha ohatra ka mihoatra ny 15 taona le olona de misy karazam-piantohana mitovitovy amin'io ihany koa afaka omena azy ao aminay ao any hoe tsy misy verenjara zany rehefa miaraka miara dia tsisy verenjara fa iantohana mandrakarivatsika miaina sy miary mandrivony vatsika de zava-dehibe zany hoe manatona ny masoivo akaiky anao misy koa zay manao fotoana hoe manentana agny amin'ny fokotany agny ohatra hoe ny masoivonay ny Anosizato iny vao niorina vao vetivety de tena manao fanentana na agny amin'ny fokotany agny de misy manao fanentana na agny amin'ny orinasa agny de misy manao fanentana na amin'ny mpiarabelona de afaka tonga dia misoratra anary mila fanamarinana aloha am'izay fotoana zay fa zao de misy olona misandoka agny mora fantatra zay tsy ny olona rehetrarehetra manana an'iregny atota taratasy entinay mandeha regny le karatra mahampiasa ny ary sy ny sisa mora fantatra zay de dikan'izay afaka misoratra anarana le olona araky le tenentsika teo vetivety io de vita votonga eo de mitondra karapanondro de fenoina de mifanaosony de vita eny ary mamaraparana ny fiarahana isika am'izao ora izao efa madiva tena efa hifarana mihitsy misy afatra kely ve tianao atsipo andreo zay mbola misalasala ny afatra dia natao antsika rehetra ny tranom-piantohana aro orinasa antsika rehetrarehetra io orinasa am-bahoaka io ka amin'ny karazam-piantohana rehetra ilaitsika de tongava makagny aminay manontany na antsovy zahay am'iregny dokam-barotra ataonay regny takelaby sy ny sisa misy numéro telefony de afaka antsoinareo zay dia maka anareo zay vaovao tianareo fantatra na koa afaka mijery koa nareo ny site webnay www.ar.mg afaka mijery ny site webnay nareo na mandeha manantona masoivo misy tolotra be dehibe sahaza atsika ao ary mbola mafisina gny hoe ho an'ny rehetrarehetra ny fiantohana fa tsy ho an'izay manan-karena sy manambola be fotsiny ihany ary deto moa zany dia manolotra fisaorana nareo mianadama manolotra fisaorana koa ny eo amin'ny lafiny teknika ao misaotra atsika mpiaino zay
nanaraka atsakany sy andavany an'izao fandarana zao dia sameta en'Andriamanitra daholo a miandry anareo agny amin'ny masivo agny zay saotra tompo makasitraka indrindra dia miraroso atsika rehetra ihany koa anatin'izay tontolon'ny fiantohana zay mba nanafahazotoana hiditra amin'izay sehatra ny fiantohana izay mba ahafahantsika miantoka ny hoavintsika ihany koa satria maro zay fanazavana neta zay tiana isaorana manokana ianao a nanaiky nyvahiny teto amin'ny top radio a be da be mihitsy ny tolotra sy ny fanazavana nentina teo ahafahana misaintsaina ahafahana